Yeah. Tsy manaiky ho reraka sy mamafy famendrehana amina katry sy taratra amin'ny fomba fitafy ka ho hita amin'ny endrika ivelany. Azovy ny tegna mafy ka andeha hanontany ahiantany an-trano inspiraka tsy miafiafy. Nataoko toe-tsaina sy fomba fiainana ka ny rap gadona mamerin-tsaina ty fa tsy movo mampitapy. MC mivoy anatin'ny tontolo araiky le tsy mitovy ny place anaty nosy araiky, Gasikara araiky, rainy rasy gasy mitovy foana, mitovy anaty karaha pistasy. Amafisiko le pisy am pisy pasy, iriko ny hatsarana sy fahazavana ho tonga rem, hiala amin'ny blème, ho rava ny blasphème. Olombelona mampanahy ray tandem, tsy ho fehezin'ny système, tsisy mifanaoen ary ny drafitra mirolona tsisy miram, minia tsy handatsaka ny fram, mpampiasa ny crâne, cause jiaby ho vanona, jery manokana mbola vonona raha mbola velona, ary tsy reraka mamerimberina, tsy kivy mitraka na tsy ataoko rehetra raha mbola ho averina, mbola ho averina, mbola ho averina. Tsy reraka za mamafy manamafy, miboaka anatin'ny frappe, ambelako anatin'ny rap, tsy andesiko higafy fa ilako amin'ny fomba ratsy mibombo kilaty, lovan'ny zanaka manjafy ny hafatra mipetraka ambony taratasy, ambony taratasy. Tsy reraka za mamafy manamafy, miboaka anatin'ny frappe, ambelako anatin'ny rap, tsy ndesiko higafy fa ilako amin'ilay fomba ratsy mibombo kilaty, lovan'ny zanaka manjafy ny hafatra mipetraka ambony taratasy, ambony taratasy. Tsy angisalasalà angalako ny penina, ialako amin'ny nenina fa me grave ny fiainako iainana anatin'ny fanginana. Koa zay taony ihany itsinjovana ny radem. Lera andra mikiky ny laifin'olombelona tsy lem. Le samy mahay fa misy ny farany, mbo misy manelingelina ry babavy na lenina. Tsy mahay mankasitraka mankatelina, fialonana fitiavan-tena fomba ratsy. Za mbo tsy afaka mifoky, aza misary lefako mbo tsy makôpy le life na hip hop. Sao tratran'ny kôfy rock vao bôty ny underground. Aminà beyar, itoeran'ny vanja milevina, tsy azo diavina fa mipoaka karaha bombe. Anatin'ny mahesia, za mikanalizy ny taille sy ny grand maître ong fay ong. Tsy reraka za mamafy anabon'ny lô, anabon'ny top contre. Sanatria ho anisan'ny zanak'ondry, ke ho mpanara-dia mpanara-baiko an-jambany, tsy mahay izay lalana tsy lavaka very azy, tsy makôpy fandrafitra babyloniana, manery azy anatin'ny serazy, tsy milamina ny tany, ka aleoko mijanona verbal kamikaze. Tsy reraka za mamafy manamafy, miboaka anatin'ny frappe ambelako anatin'ny rap, tsy andesiko higafy, fa ilako amin'ny fomba ratsy mibombo kilaty, ho lovan'ny zanaka manjafy ny hafatra mipetraka ambony taratasy, ambony taratasy. Tsy reraka za mamafy manamafy, miboaka anatin'ny frappe ambelako anatin'ny rap, tsy ndesiko higafy, fa ilako amin'ilay fomba ratsy mibombo kilaty, ho lovan'ny zanaka manjafy ny hafatra mipetraka ambony taratasy, ambony taratasy. Tsy reraka za mandany rondo, manaboaka rap amin'ny fô, mila matihanina fa tsy matikambo anatin'ny pro, tsy ialako ny vibe fa kobon'ireo bro, Peur anatin'ny sela mena miraikitra amin'ny ADN, rango spermatozo, mafioso, miaina anaty zoo, manjohizo, mitrandraka ny amboara anaty ala ambany tany, zarao mandrahona tsy takatry ny meteo, tsy reraka za mamafy ny rima tsy mety ho ritra, mandoro may karaha vay mihoatry ny meteorite, tsy azo ndesina ritarita, fa mafy hohanina karaha horita, tsy miala mipetraka miraikitra anaty fô karaha dita, ny rap tsy lamaody ary tsy ho lany daty, fa mitaky fomba fiainana théorique, pratique, philosophique, tsy andesina hiataky zèbre ankila anatin'ny case matraque. Piso am people makôpy anle mofo mainty na fotsy izy na black. Tsy reraka za mamafy manamafy, miboaka anatin'ny frappe ambelako anatin'ny rap, tsy andesiko higafy fa ilako amin'ny fomba ratsy mibombo kilaty, ho lovan'ny zanaka manjafy ny hafatra mipetraka ambony taratasy, ambony taratasy. Tsy reraka za mamafy manamafy, miboaka anatin'ny frappe ambelako anatin'ny rap, tsy ndesiko higafy fa ilako amin'ilay fomba ratsy mibombo kilaty, ho lovan'ny zanaka manjafy ny hafatra mipetraka ambony taratasy, ambony taratasy.